E zay le vazo Double N Vox D a, niarahany tamin'ireo bandy akamany tao anatin'ny ray izy rehetra. Zay ny tamin'iny a. Ndao indray tsika ho any andafin'ny riaka, ho any Paris sy Marseille, miaraka amina bandy akama zay any andafin'ny riaka rehetra any. Dia tsy iza fa inga Genata featuring amin'ny Wiza ary ny Kals. Fandehan'ity hira ity a, dia Rawiza sy inga Genata dia ao Paris, ary raha ny Kals dia any Marseille. Dia ohatran'ny tsy nihaona akory le rony fa natambatra tany anaty studio daka tany le hira. Sahanady ny lohatenin'le hira. Androany izy vao andeha eto amin'ity fandaharana ity. Ndao ary adoboka avy hatrany ho an'izay nankafy an-dry le rony ireo, na dia teto tanindrazana na izy mbola lasa tany a. Wiz, Nikals ary inga Genata. Big up Sahanady, yeah! Sisi henondray ty eo fony zay raha mbola ty moziky ty MC tsy velon-dalàna ny aty na ataoko hatramin'izay ty zao koatra ty à Paris. Kena kena, wisa wisa ary ny kaly samy mitovy zay leo, samy mbola eo, samy tsisy leo, yeah, fa solo tena foana anatin'ny rap gasy. Ezahako eny foany ty tsy akitasitasy, na inona hitranga na inona hitony, na misy na tsisy ny vola, fa t'inquiète ela ozy izy ny kôfa misôzy azy na fanalavitra ary zay asainy mitady azy, fa tsy nakory fa le rap rap efa ela zay fa mbola tsy nitap tap, na boom bap na bounce na dirty, na izy rivotra vaovao ndray avy any États-Unis. Kenata elo foana gasy MC. Sahanady ataon'inga Nicols Wiz ary Genata. Aorianan'izay dia hanambahintsika, dia tsy iza fa ny Foloalindahy Mafia. Mbola hanambahiny anankiray ihany koa tsika avy eo, nga Okla atongilano ny sofinao atao anaty Rap Contact ianao, yeah! C'est le hip-hop, les annexes, souvent ça vexe, mais quand s'en va les cassettes, ce sera pour les nôtres, adeptes du West West, yeah. On a le seum dans les sujets qu'on aborde, insolente la vibe, passe on crache des tomahawks. C'est pour la street et ses normes, la street et ses codes, malgré nos comptes à découvert, on reste un chenille à la mode. Laissez-moi seul que je m'évade dans ma zik, mettez-moi le beat à fond et laissez tourner le disque. Veuillez libérer la, libérer la, libérer la bête, des frères à la chronique en parvenant à sa quête. Ok la famille, on sera une place dans leur légende, tout en se rappelant que c'est au rap qu'on a prêté allégeance. Gravé système en place, à ma bière d'en bas, même s'il n'est pas prêt de venir, je reste en bas. Alainay amizay fomba rehetra io, tsy vaolay hetsika ho anao zay pie. Oh, mbola mianty mafy zahay, mitolona mafy zahay, yeah. Eny arava, dia aloha handray ny vahintsika, alohan'izay zavatra izay ary aloha dia noho ity hira ity. Big up! Volanda Mafia. Matetika manao farake akakofana mihitsy dirima vitsivitsy mivongozy mahitsy. Mbola hita fofo de aloha vao hita losy. Bady amizay katsabo. Anaty kilasy basy maro vava nahitana tagatry, fa le mpiaza heriko tsy hitanao amina fitagatra. Foloalindahy Mafia. Tsangambato ny antony fototra ao mery entina matarany askama. Mangina ho azy izay manomboka eto tsy hitsahatra fa resy manta mitraka tsy miankin-doha amin'ny lahatra. Mandrava tory lehilahy tsy voasakana. Miakady agnatin'ny feeling. Moramora na magnoitra andila na tsy folaka. Paoziko matetika mametaveta ny hafa. Akora ambany tany, Foloalindahy. Teraka iska, mato mafia. Nao faty azy foloalindahy. Maty ho an'ny tanindrazana. Ye ye ye, Label FM, Foloalindahy Mafia, mpanao rap avy hatrany no resahantsika. Efa hatry ny ela no nisy an'izany tao anatin'ny tontolon'ny rap gasy. Arahaba ry Kalidas sy ny akamany rehetra. Ye, elaela tsy heno ny Foloalindahy Mafia. Aiza ho aiza nareo amin'izao fotoana izao, inona ny ketrika? Tonga eto izao izay mitondra vokatra. Misy vokatra iray album ilay izy fa efa elaela kely izy nivoaka fa izao izy vao afaka hoe nisy fahasahiranana kely. Ny daty namoahana azy 2010, 2010 Tamin'ny herintaona teo. En septembre. Ie, ho resahantsika eo ihany izay rehefa avy eo Ikalidatsy a. Amin'izao fotoana izao, iza avy aloha ireo mandrafitra an'izany atao hoe Foloalindahy Mafia izany a? Rappeur avy eny avarabaratry n'Antananarivo eny daholo nareo a. Iza avy ry ny ao anatiny amin'izao Ikalidatsy? Foloalindahy Mafia 14 lahy izay. Ao anatin'iny album iny daholo, tafiditra mandray anjara daholo. Dia 14 lahy, misy DJ anankiroa. Dia Kobar zao eto akaiko an, dia Selja, dia Kalidas, dia fa ny sasany tsy mbola tonga. Abobaka. Dia ry DJ Dim sy ny sisa ao anatin'izany tarika izany daholo. Ahoana sy ahoana marina moa tena firafitra izany atao hoe Foloalindahy Mafia? Inona no tena ataony? Clan ve ilay izy sa groupe? Ho an'izay mbola tsy mahay. Foloalindahy misy mandeha solo, dia misy groupe, dia zay, misy groupe dia misy mandeha solo. Dia ity misy hiran'ny Kalidas solo a, ndao ary hainao tsoa kely aloha ny lohatenin'ilay hira dia hoe inona tsara moa izy teo? Armada. Ndao ary. Big up ho anao. Armada Foloalindahy. Yao, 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 yao. K A L I D A S. Yao. Armada Foloalindahy, tsisy afa-tsy andriandahy. Andriandahy ny F mafia no mahamafy anahy. Efa bomba, tsy hoe mbola pétage. Any amin'ny abattoir elah mefara rehefa tsy valahara. Mpanatsara fa tsy mpitsara nefa tsara zay manakambara ho anareo mitombo teo star. Ndana mandefa sotar, makibata ny amboara fa tsy mahatsapa loza manantona fa. Armada Foloalindahy Mafia, zay andriandahy. Foloalindahy Mafia, tsisy afa-tsy lahy. Foloalindahy Mafia, tsy voazerazera ny lahy satria mafia. Armada Foloalindahy Mafia, zay andriandahy. Foloalindahy Mafia, tsisy afa-tsy lahy. Foloalindahy Mafia, tsy voazerazera ny lahy satria mafia. Yao, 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 ah. Yeah, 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 yeah. Dia rakira anankiray tamin'iny faramparan'ny taona iny no navoakanareo hoe miaramila ny aloka. Aiza ho aiza ny fandehan'izy io, mbola misy ve izy ity? Dia mazava hoe tsy namidy fa nozaraina fotsiny raha tsy diso aho izy izay. Dia mbola misy ve ilay izy Kalidas? Ilay izy izany samy nahazo part daholo izay 14 lahy, dia natao aparitaka ilay izy. Dia presque efa voazara ny sasany fa mbola misy ny ambiny mbola misy. Dia raha ohatra izany misy olona te hahazo an'io rakiro io izay maimaim-poana tsy handoavam-bola dia afaka miantso ety amin'ny Rap Contact ianao fa hahazo an'io. Ankoatrin'izay rakiro izay, inona indray ary mety ho tetikasa ketriketrehan'ny Label FM amin'izao fotoana izao? Vita iny izao iny album iny dia afaka iny izany ohatran'ny hoe karazana fanarahanay anankiray hoe miaraka daholo aloha, tsy manao projet hafa mihitsy, dia vita iny dia malalaka ny lalanay amin'izao, samy manao projet daholo entre na groupe na solo. Henointsika hatramin'ny farany ary ilay vazo teo Kalidas.